Zoma favalo me folo any vrologositra telo mpolo so arivo manatitra ny araba tompoko lasy tompoko vavy manasanao ihany koa anaraka ny fampalambaovao hatramin'ny farany eto amin'ny fahatalavitra TV Plus Madagasikara miarabanao ihany koa santatra lantony iriniaina miarabanao ro miary manana miarabantsika rehetra mpanaraka ny fampalalambaovao indray izay amin'izao alina izao ary manasanao anaraka izany hatramin'ny farany. Omenanao avy hatrany ny tapany voalohany amin'ny lohateny ambaovao ka mbola tsy tanteraka. Androany ny famaritana no tiambany indrindra ho afaka bakaloriana deliberation ho an'ny faritana Antananarivo raha toa ka efa omaly no voafaritra fanatanterana izany. Tsy nisy ny maromaritra iraisina hita nandritra ny fiorana toy ny mpitsara fanadinana sy ny fitantanana ny oniversite Antananarivo androany. Tanteraka ny velorano'ny filoha Andry Rajoelina hanova endrika ny faritra atsimo andrefana sy anavy ny atsimo Madagasikara amin'ny alalan'ny fanamboarana ireo ampahany goavana amin'ny lalam-pirenena fahasivy izay mampitohy any Analamisampy sy Asibevoay ary Bevoay hatrany Mantsa. Lohatenim-baovao tapany faharoa nandisy ny filazany filoha teo aloha ery Rajaona ary Mampianina fa tsy mitovy ny fampiarana ny lalàna ho an'ny rehetra ny solombavam-bahoaka ny atsimondrano. Samy efa nanao hetsika firesana ny vahoaka avokoa ireo antoko politika na miaraka amin'ny fitondrana ankehitriny na tsy miaraka ary rehefa manaraka ny fepetra dia tsy nisy nosakanany. Faky mandidina ny 100 taona isan'andro ihany amin'izao fotoana izao no afaka eto Antananarivo renivohitra onitaliany SMA na ny sampandraraha misana ny fanadiovana eto Antananarivo. Mahatratra hatrany amin'ny 1000 taona isan'andro ny fako tokony esorina saingy noho ny tsy fampian'ny fitaovana dia tsy vita ara-dalàna izany. Izantarantsika ny fampalalam-baovao mbola tsy tanteraka androany ny famaritana ny naoty ambany indrindra ho afaka bakaloriana ny deliberation ho an'ny faritanina Antananarivo raha toa ka efa omaly no voafaritra fanatanteraka izany. Tsy nisy ny amin'nymaromaritra iraisana hita nandritra ny fiorana teo amin'ny mpitsara fanadinana sy ny fitantanana ny oniversite Antananarivo androany amin'ny valarobia fa 20 ny volana aogositra ho avy izao no nambarany filohan'ny oniversite fandoavana ny tamin'ny mpitsarana ireo mpampianatra amin'io andro ivoahan'ny volan'izy ireo kosa vao amaritra ny naoty afarany ambany amin'ny fahafahana bakaloria ireo mpampianatra araka ny fanazavana izy ireo nambara ministra mpampianarana ambaratonga ambony tamin'ny antso atarobi kosa fa tsy afaka manomboka ny dingana moana ny tetibolona andoavana ny tamin'nympitsarana raha tsy mivaly avokoa ny fanadinana bakaloria manerana ny faritany 9 eto Madagasikara hianitra Lalarosoa eo amin'ny sarin'ny fetra Andria Mananjara. Tsy mbola ho amin'ity faran'ny herinandro ity no ivoahan'ny valim-panadinana bakaloria ho an'ny Antananarivo raha nambaran'ny mpampianatra nanao ny fitsarana ny fanadinana. Nisy ihany ny fihaonana teo amin'izy ireo sy ny fiadidiana ny oniversite Antananarivo androany saingy tsy nahitana marimaritra iraisana izany. Nambaran'ny filohan'ny oniversite Antananarivo nandritra ny fihaonana fa amin'ny 20 aogositra no andony tamin'ny mpitsarana fanadinana izy ireo araka nitatry ny mpampianatra nanatrika ny fivoriana androany. Tsy nanaiky ny hanao ny fivoriana hamaritana ny naoty ambany indrindra amin'ny fahafahana bakaloria na ny séance de délibération kosa ny mpitsara fanadinana raha tsy amin'ny andro andoavana ny tamin'ny mpitsarana izy ireo. Tsy misy aloha ny délibération tanteraka makasika amin'ny fanadinana bakaloria teto amin'ny faritanina Antananarivo. Raha misy fiezahana na finiava nanao ratsy avy amin'ny tompona andraikitra sasatsasany amoaka ny valim-panadinana bakaloria dia melohanay mpampianatra mpitsara izany valim-panadinana zany fa fametavetana ankitsirano ny asin'ny
fanadina panjakana malagasy no ataony miankina ny tompona andraikitra ao amin'ny ofisy dibaka zany ny fanoritana mazava ny daty anaovana ny deliberation zay sy andoavana ny volan'ny mpampianatra rehefa vonina izy dia miakatra izay ary zay efa vonina. Nanamafy ireo mpampianatra fa tsy tompony antoka ary miala ndraikitra amin'izay minima moka valim-panadinana tsy nahazoana fakatoavana avy amin'izy ireo. Mafisiny ihany koa fa tsy tokony asiana olana ny fanefanany tamin'ny pitsarahana. Vola avy amin'ny saram-pisoratana anarana avy amin'ny mpiadina izay naloto ao amin'ny ofisin'ny bakaloria no akana izany fa tsy alaina any amin'ny tahirim-bolam-panjakana araka ny nambaran'ny tompony andraikitra. Ny andro anatanterahana ny deliberation ihany koa hatramin'izay no ivoany tamin'ny pitsarahana fa tsy mbola nisy toy izao. Manoloana ny fitakin'ny mpampianatra nambaran'ny talenta ny fampianarana ambaratonga ambony fa vita tanteraka ny asa hatramin'ny famoahana ny valim-panadinana vao afaka manomboka ny dingana fanisana sy famoahanany tamin'ny mpitsarahan'ny mpampianatra. Fandoavana ny vacation izay miteraka olana amin'ny resaka deliberation amin'izao fotoana izao. Ny tsara mpahafantarina antsika rehetrarehetra dia ny vacation tamin'ny roa amby roapolo sy roa arivo dia efa tonga somatsara ny nivon'ny oniversite ary efa nanao ny fandoavana zany ny eo anivon'ny oniversite ny Antananarivo manokana. Raha ny mikasika ny telo amby roapolo sy roa arivo dia ilaina ny fahavita ny asa rehetrarehetra ka rehefa vita ny asa dia afaka miroso amin'ny pitsopitso ny fanomanana ny fandoavana ny vacation telo amby roapolo sy roa arivo indray ny eo anivon'ny oniversite n'Antananarivo. Nanamafy tamin'ny alalan'ny antso an-taribia ihany koa ny minisitry ny fampianarana ambaratonga ambony fa ho azony tamin'ny pitsarahana saingy mila vita manontolo ny asa. Miandry ny fivoahan'ny valim-panadinana manerana ny faritany enina vao afaka manomboka ireo dingana arahana andoavana ny tamin'ny pitsarahana raha ny fanazavany hatrany. Rakalentsika tao anaty lohatenim-baovao teo tanteraka ny velorano ny filohan-drazoelina anovaendrika ny faritra atsimo andrefana sy anavitra ny atsimo Madagasikara amin'ny alalan'ny fanamboarana ireo ampahangoavana amin'ny lalam-pirenena fahasivy izay mamitohy any Analamisampy sy Bevoay ary Bevoay hatrany Manja. Vita taratra tanteraka ny lalam-pirenena fahasivy amin'ireo ampandalana Analamisampy, Bevoay, Manja ireo ary notokana ny filohan-drajoelina ka aza vitaina ao anatin'ny ora roa raha mamono roa andro mihitsy ny lalana teo aloha. Io vao tsara sy androsy ny faripiainan'ny vahoaka hoy ny filohan-drajoelina indrindra ny fitokanana niaraka nitokana taminy ny lalana ny filoha lefitry ny antenimirandolona misana ny tapany atsimonosy Nicolas Rabemananjara natomboky ny filohan-drajoelina andro any ankio. Ny fanamboarana ny tetezana lava indrindra eto Madagasikara mirefy valopolo sy valonjato metatra mandalo eo amin'ny renirany Mangoky Antoliary fitiavana Donia sy Rojo Andriambilolomanjato mitatra ny zava-misy. Aingam-pandeha ny filohan-drajoelina vahaomaliny tany Vatican nanatanteraka ny fitsidihana ofisialy ny papa ray masina ny filoham-pirenena sy ny vadiny mialy rajoelina ary ireo zanany telo mianadà efa tonga Toliary ao anatin'ny faritra atsimo andrefana ny filoham-pirenena amin'ny vady androany. Nisidina nakao amin'ny tanàna Ambatomainty ny filoham-pirenena raha vao tonga hitokana ny fanamboarana ny lalam-pirenena fahasivy, lalana ratsy, lalana potika ary lalana nampijaly ny vahoaka ny lalana teo alohan'ny fahavitany. Mijaly ny mpandeha ibaka eto aminay hoe dia mandinga ny banky igny izay vao raty matory eto agnatin'ny telo andro mandinga ny rano izay vao rizy. Lalana anamboarina ka manaraka ny fenitra, lalana vita tara, lalana misosa, lalana azo ifamezivezena, ny lalam-pirenena fahasivy izay mampitohy any Analamisampy sy Bevoay ary Bevoay sy Manja amin'izao. Sy ny fiara tsy mataho-dalana sy ny sarety intsony no any afaka mivezivezy amin'ny lalam-pirenena fahasivy. Efa afaka mandeha mafy amin'ny lalana na ireo fiara kely sy ivazan-kehitriny. Vahoaka marobe ho anivo ny faritra roa, Menabe sy atsimo andrefana ary distrika telo dia Toliara faharoa, Morombe sy Manja no indray misitraka ny tombontsoara toekarena sy ara-tsosialy noho ny lalana vita. Faly ny fonay vahoaka amin'ny distrika ny Morombe komin'ny raha lentanimeva fa faly fo raha efa manana filoham-pirenena izay mba mahaingainga ny mahavonjy anay atoy ary matokisanay koa anao ndra matao filoha
fa tsy maintsy apetrakinay ao ianao na ino ny dona na ino hiatra zay no avy aminay aty amin'ny vahoaka amin'ny kominina Antanimeva distrikin'ny Morombe. Ny vahoaka amin'ny Atsimonosy no misitraka ny tetika asa nanome voninahitra ny lanonana arak'izany ny fanatrehan'ny filoha-lefitry ny antenimierandolona misahana ny tapany Atsimonosy Nicolas Rabemananjara izay tany Ambatomainty Bevoay nandeha tamin'ny lalana ny filoha-lefitry ny antenimierandolona ary nahita maso fa lalana manaraka ny fenitra ny lalana namboarin'ny fitondram-panjakana. Ary nanatrika ireo lanonana ofisialy rehetra amin'izao dia ny filoha-mivady anontolo iary izao ny filoha-lefitry ny antenimierandolona misahana ny tapany Atsimonosy Nicolas Rabemananjara. Finiavana ara-politika ny fanjakana Rajoelina no nanamboarana lalam-pirenena fahasivy natao anatin'ny krizin'ny aretina COVID-19 azy Madagasikara. Fa matsimbola avy amin'ny banky afrikana ho an'ny fampandrosoana BAD no nanatanterana ny asa fanamboarana izay nototosain'ny orinasa sinoa CRBC. Satria dia izao lalam-pirenena fahasivy izao izay nataontsika roa andro teo aloha ary betsaka ary ny lalantany teo aloha fa vitantsika goudron iray manontolo zany ankehitriny a dia zava-dehibe tokoa satria izay mampitohy ity RN9 ity izay mampitohy an'ny Toliara mandalo amin'ny Faty Ankilaoka Analamisampy Antanimieva Befandriana Sud Bevoay Ankiliabo mandrapatonga any Manga. Zava-dehibe loatra zany. Velondranon'ny fanaovany filoha tamin'ny faritra atsimo ny anarana ny fahatarany fampandrosoana ny faritra atsimo ny angarany filoha Rajoelina mihitsy aza ny faritra atsimo amin'ny fanomezany fodrafitra sampampandrosoana samihafa noho ny fifamatorana mafy eo amin'ny vahoaka ao atsimo sy ny filoha Andry Rajoelina nandeha tongotra lavitra mihitsy ny mponina tao Ambatomainty Bevoay hiaona amin'ny filoha Andry Rajoelina androany. Tsy nanaka anazy ireo tsy hiaona amin'ny filoha na ny hafanana na ny alaviran-toerana. Zaho aloha dia misaotra anareo vahoaka izay tongeto satria lavidavitra ny tanàna ihany zaho efa tongeto mandeha fiara mbola betsaka ny olona mandeha tongotra any arinantsika any. Ndiky zany fa fitiavana zay fitiavana zay no mibaiko atsika. Raha resaka lalana ihany no resahana efa mandeha ao ny RN13 resaka lalana ihany no resahana isika zao no mitady ny famatsimbola izay anaovana ny RN10 izay anomboka tsy ho ely ny RN10 zay ampitohy distrikta anankenina zany hoe Ambovombe Tsiombe Belo Ampany Ejeda Betsioka dia mivoaka any Andranovory ary mampitohy amin'ny Toliara. Finiavana politika sy ahitariky ny filoha Andry Rajoelina ihany koa ny fanamboarana ny tetezina lava indrindra eto Madagasikara izay mamakivaky ny renirano ny mangoky mirefy 80-80 metatra ny tetezana ary napetraky ny filoha Andry Rajoelina androany ny vatofototra manamarika ny fanomboany asa goavana. Lafim-baovao ara-politika nandesi ny filazany filoha teo aloha ery Rajaonarimampianina fa tsy mitovy ny fampiarana ny lalàna ho an'ny rehetra nisony mbavam-bahoaka ny Atsimondrano Andry Ratsivahiny. Samy efa nanao hoentsika firesahana amin'ny vahoaka avokoa ireo antoko politika na miaraka amin'ny fitondrana ankehitriny na tsy miaraka ary rehefa manaraka amin'ny fepetra dia tsy nisy nosakanana. Fanotoviana ny lalam-bahoaka no nataony filoha teo aloha izay tsy mifanaraka amin'ny lalàna ka tsirariny raha voasakana ho iatrany ity farany. Tsy fampirezan-kevitra no natao nandritra ny fionam-ben'ny TGV Atsimondrano ny 5 lasa teo fa fanehoana tamin'ny vahoaka ireo asa vita ny filoham-pirenena andritra ny 5 taona nitondrany hoy izy teo amin'ny fandraisam-peon'ny Gracia Andretoerina ny sariny Ivarazata. Gaga ny tenako raha ohatra ka nyteny an'izay zavatra zay ny filoha teo aloha Rajaonarimampianina satria raha izy ny ranosakanana teny amin'ny arabe nidina teny amin'ny lalana eny amin'ny lalam-bahoaka ny nandeha zay tsy azo atao izahay tompoko tsy nanao an'izany mihitsy
fa dia ao anaty toerana mifefy a ary izahay koa ny miassure ny fihetsiketsehana zany mba tsisy korotana hitanareo amin'izany ny hery politika hafa fa manao ireny a rehefa manaja ny fepetra dia hitantsika ireny fa samy manao avokoa na ny tima na nina na nina samy manao avokoa ka aminay tsy mitombo izay zavatra mila manaraka ny lalàna foana sika ny hetsika nataonay teto tsimondrano dia zay moa nanana an'ilay hoe vina fitaratra dia nampiseho tamikambana hoe izao no nataon'ny filoha Andry Rajoelina tamin'ny zavatra vita ny tao anatin'izay efatra anazy tapanytondrana zay maroa eketoana fa mpitarika tany amin'ny fokontany no ny solotena ny antoko zany isaka ny fokontany dia tonga tamin'ny toerana anankiray raha rysitsiny raha ohatra ka aseho an'zareo hoe zao ny zavatra nataon'la filoha antsika dia zay no nataonay ary ny antsony filoha filatsahan'ny filoham-pirenena koa izay tamin'izany etsika izany zay iny moa fanapaha-kevitry ny filoham-pirenena manokana hoe ilatsaka izy a na tsy ilatsaka fa aminay dia maniry dia maniry mihitsy zay ary zay ny antso nataonay antso avy tao atonga arivo taty atsimondrano hoe nilatsahany filoham-pirenena amin'izao fotoana izao. Fananambara ny rotsaka ho kandida filoham-pirenena ihany koa androany ny solombahoaka Masikolamali. Ny politikan'ny malagasy voky milamina mianatra ary afaka mitsabotena novina apetra ny araka ny fanazavany anao laharam-pamiana ny fanohanana ny tantsaha izay fototry ny fampandrosoana ihany koa i Masikolamali ilaina ny fampivohirana ny vehivavy eo amin'ny sehatry ny mpanapa-kevitra amin'ny fampandrosoana Madagasikara raha ny fanamafisany nandritra ny fanambarany ofisialy ny firotsahako fidiny androany ny momba azy araka ny fanadidiny ianitra Rahalarso. Nanomboka ny taona telo ambin'ny folo sy roa arivo no niditra teo amin'ny sehatry ny politika tamin'ny alalan'ny rotsahano kandida solombavim-bahoaka ny distrika Antsiombe i Masikolamali lany hatrany izy tamin'ireo fepitoam-piasana roa ny latsahano fidiana anisan'ireo vehivavy efa manana traikefa amin'ny fampandrosoana sy fitadiavana tombontsoa ho an'ny vahoaka ity solombavim-bahoaka ity raha ny nambarany androany vonona ny hampandrosoan'ny Madagasikara ary rotsaka ho kandida filoham-pirenena ihany koa ny tenany araka ny fanambarana ofisialy nataony androany dia eto ampahabe maso no ilazako anambarako fa vonona irotsaka ho kandida ho filoham-pirenena ny tenako tiako hamarinina fa ny filatsahana ho filoham-pirenena dia efa nambarako teo aloha fa adidy mavesatra ary tsy mora hoy aho fa efa nampanantena anareo fa tsy ho irery aho ary tsy ho irery isika fa ny rehetra izay mahatsapa n'izao fangirifiriana sy fahoriana mahazo ny malagasy izay tsy tokony ho toerana misy ny zanaka malagasy mihitsy ankehitriny dia tsy maintsy hifanometanana atsika. Ny vina malagasy voky milamina mianatra no anisan'ny targetrany ankoatra ny mahasolombavim-bahoaka azy filohan'ny vovonana votantsika miaraka i Madagasikara na IMM i Masikolamali filohan'ny vomeran'ny miralenta sy ny fampandrosoana ihany koa izy eo anivon'ny anteny mirapirenena no sady filolefitry ny forum parlementaire an'ny vondrona SADC ary filolefitry ny tambazotra afrikana ho an'ireo vehivavim-pitarika na réseau africain des femmes leaders eto Madagasikara. Iza kosa resika dia naraka ny resabe. Ny vondrona vaovao faran'nyfil d'info ofisialy mampafantatra foana ny tsena mamasina ny 24 aogositra sy ny 13 aogositra izao noho ny lalohan'ny nosy izay manomboka ny 5 aogositra hatramin'ny 3 septambra izao antony andrindrany famovozana eny an-toerana miverina kosa ny tsena manomboka ny 7 septambra izao efa nisy kosa ny fampafantarana ho an'ireo mpivarotra roa herinandro mialoha. Ny vondrona vaovao malaza eto an-toerana sy any ivelany mampafantatra fiara tsy mataho-dalana iray Land Cruiser avy ety Avangaindrano hiazo an'ny Fort Dauphin latsaka ho anaty rano teo Manambato raha saika hiakatra eo amin'ny bac Omaly Al fa 7 aogositra 2023. Araka ny fanazavana voaray dia tsy nahazo tsara ny isatra na ny frein ka izany no nahatonga ny loza tsy nisy ny ainana fohy fa avitra avokoa ireo olona tao anatiny. Ny pejy TV Plus Info mampafantatra Moramanga saron'izandary nandritry ny fisafoana sy fikaroana ireo olon-dratsy nandravatra nombarotra iray tao Moramanga ny zoma raika ambin'ny folo aogositra
ifony sabotsy rombeny fologositra teo ireo valo miralahy nitondra fitaovam-pediny sarotavy modiny lalokaratra teo amin'ny azo midiroboka tao moramanga izy ireo ko rehefa nataony fisavana dia izao tratra izao natolotra ny fampanoavana ary nampidirina mponjavonjomaika izy ireo ny betsy radio fivoarana mampafantatra alatrompo tao arivony mamo omby iray indray nonojaikon'ireo jiolahy tao anatin'ny fokontanina tanety kely kommune ambany vohitra arivony mamo faharoa ny alin'ny alakamisy 7/10 telo amby roapolo sy roa arivo lasa teo tokony tamin'ny roa ora maraina niverina nijery ilay ombo ny tompony indrisy anefa fa tsy tao ambalintsony ty omby ity ndroso tamin'ny fanarandia ny vatandehalahy ary ity ilay omby saingy nitolona ny sisa no navelan'ireo jiolahy ny pejy fil d'info en 24/24 mampafantatra hoy orimo napititra esansa tamin'ny moto dia tsy nety velona no diovina ny karbu fa dia ee farany dia hoe aleo videna ny reservoir dia izao ny tao mariana fa nylany tanteraka ny tao anaty reservoir talohany napiditra dia ti tosy le rah vaovao ara-tsosialy nanoizantsika ny fampilalam-baovao fa komandidina ny 100 taona isan'andro ihany amin'izao fotoana izao no afaka eto Antananarivo renivohitra hoy ny taleny semana ny sampandraraha misana ny fanadiovana eto Antananarivo mahatratra any amin'ny arivo taona isan'andro ny fako tokony esorona saingy noho ny tsy fahampian'ny fitaovana dia tsy ara-dalàna izany nisy ihany koa ny fikorotanana tamin'ny fanesorona ireo fako ka nahatonga ny fangongony fako hoy ny teo anivon'ny sma efa misy ny fanamby ny anesorana ny fako ao anatin'ny folo andro ka ny 5/70 isanjato n'ireo fako tokony esorona no efa voadio amin'izao fotoana izao hitantana maharitra ny fanaripako eny an-dralanitra kosa misy tetikasa iarahany japon izay miopana amin'ny fanatsarana ny toerana fanatobiana fako eny an-dralanitra sy ny fampitaovana ny kommuna Antananarivo renivohitra amin'ireo fiarabe samihafa hitanterana ireo fako mamitina andriambololona sy fetrandriamananjara no mitasitra ny vao mampitaraina ny mponina ny Antananarivo renivohitra ny fivangongoa ny fako eny amin'ny ankabeazany fokontany amin'ny boriboritany rehetra olana ny tsy fampian ny fitaovana izay nitarika fikorotanana tamin'ny fanesorana ireo fako hoy ny teo anivo ny sampandraharamisana ny fanadiovana an-tanàna Antananarivo na ny sma efa misy anefa ny hetsika manokana natao izay aritra folo andro efa saika afaka avokoa ireo fako amin'ireo toerana be fako amin'izao fotoana izao ny tanjona nyeritreretina hoe afaka tanteraka tao anatin'ny folo andro ny arana tamin'ny ministera ny rano a ny fahadiovana sy ny fidiovana amin'izao fotoana zao zany a mety azotsika lazaina hoe efa any amin'ny 5/70 isanjato a efa afaka avokoa ireo toerana zay tena hoe nitoby satria nisy somary fandaminana sy fikorotana kely moa zany tao anatin'ny fakanan'la izy teo a fa amin'izao fotoana izao zany efa mametraka n'izay paikady zay a ny entité maromaro a ny fomba akana amin'ny fomba maharitra n'izay fako zay tsy masana ny fanesorana tanteraka ny fako ny anivony sma raha ny fanazavana trany ampany amin'ny fako arivo taona isan'andro tokony esorona ihany no afaka araka ny fanampanazavana ho an'Antananarivo aloha zany a ny salanisa farany azotsika zany a dia ho amin'ny arivo taona isan'andro ny tokony ho alaina amin'izao fotoana izao a ny azotsika zany a amin'ny fitaovana sy zay paikady eo ampelatanana manodidina ny 100 sy 700 taona isan'andro eo zany no voaroaka satria maromaro ihany ireo toerana misy fivarotana zay mariantsika angamba amin'ireny toerana ireny tena matetika tena mitoby ny fako a amin'ny toerana fivarotana ny tsena moa zany no matetika tena misy an'izay nefa moaraka voalazantsika hoe ny dabapako zay rofin'ny sma sy ny kommune Antananarivo renivohitra efa voalaza tao anatin'ny sms hoe ny ordure menagera ihany ny tokony ao anatiny dabapako efa nometanana amin'ny kommune Antananarivo renivohitra koa sy japon sy ny fandaranasa japonais ho an'ny fampandrosonana ny jika amin'ny fitantanana ny fako eto Antananarivo renivohitra iompana amin'ny fanatsarana ny fanangonana sy fitaterana fako ary amin'ny fanatsarana ny toerana fanatobiana fako eny an-dralanitra
ny tetikasa izay aritratra amin'ny taona 2020 isiany koa ny fampitaovana fiarabeampiasaina amin'ny fanangonana sy fitaterana fako ary fiarabeampiasaina amin'ny fanatobiana fako ankoatra ny fiara mitrongo fako sy ny fanomezana dabapako. Ny sitraka forazaza mamem-po na avy amin'ny orinasa fanalamanga ireo zanaky ny mpiasa sy ireo zanaky ireo mponina manodidina ny faritralan'ny fanalamanga nisy ihany koa ny fitsinjovana ireo ray aman-dreny amin'izao ankatoky ny fidiran'ny mpianatra izao amin'ny fizarana fitaovam-pianarana zava-dehibe amin'ny orinasa fanalamanga ny fitsinjovana ny ara-tsosialy ankoatra ny fitrandrana ny ala izay antom-pisiny fanadadiany sandatra diamondra eo amin'ny sary miorana rindra avy amin'ny TV Plus Ambatondrazaka. Mifanindran-dalana amin'ny asa fiarovana sy ny asa fandrakofana ala ataon'ny orinasa fanalamanga aty amin'ny faritra Alaotra Mangoro. Ny asa sosialy antsoroana ho an'ny mponina ao anatin'ny faritra ala izay nomeny fitondram-panjakana ho tantaniny. Sehatr'asa maro amin'ny fampandrosoana no atao amin'izany toy ny fanamboaran-dalana izay alana amin'ny fitokana monina, ny fandriam-pahalemana, ny fanabiazana, ny famoronana asa ary ny fahasalamana. Nandritra izao vanim-potoana ny ririnina izao dia ezaka ataon'ny orinasa izay tarian'ny talet jeneraly Andriamatora Bevahiny Arlem sy ny mpiara-miasa aminy ny nanao famoranjaza vaobe ho tolo-tanana ho andreo mpiasa sy ireo mponina manodidina. Orinasa fanalamanga zany nanapa-kevitra mba hanao asa sosialy eto fitanitserinana dia ny fanaovana didipoitra vaobe zany a mba hanatao izao mba fangalana fahasahiranana ny mponina ihany koa amin'ny fanaovana didipoitra ny ankizy dia isaorana manokana Andriamatora talet jeneraly zay mikarakara ny fanaovana didipoitra vaobe. Magnarak'izany moa dia tsy ho zao ihany ny fanaovana didipoitra vaobe rahana amin'ny orinasa fanalamanga fa efa nangataka ihany koa izay mifampitany ny amin'ny taona ho avy magnaraka. Manamaivana ny ray aman-dreny amin'ny fahasahirana izao hetsika izao. Misaotra ny orinasa fanalamanga izay satria nanisy didipoitra ara teto dia tsy maintsy misy vola aloha foana fa tamin'ity didipoitra teto a tsisy ninininana anarina mihitsy dia misaotra ny orinasa fanalamanga izay misaotra ny talet jeneraly orinasa. Misaotra betsaka anareo talet jeneraly mitondra toy karakara n'ireo ankizy madinika re. Asa sosialy mahazatra ny orinasa ihany koa ny fanampiana ireo zaza semba na taizana eo amin'ny masera sy ny zaza autista taizana eo amin'ny sekoly EPP Moramanga ambony. Nisy ihany koa ny fizarana fitaovam-pianarana ho andro zanaky ny mpiasa sy ny zanaky ny sahirana. Raintsika koa izao ireo vaovao tapatapany. Saro ny zandarimariam-pirenena tao Moramanga ny tambazotra an-jiolahy nikasa nao fanafiana tao Moramanga. Ny alin'ny zoma iraika ambin'ny folo aogositra ifony sabotsy lasa teo dia nahara iantso ny zandarimariam-pirenena eto Moramanga fa misy multiservice eo amin'ny lalany gara izay vaky. Nandritry ny fisafoana sy fikaroana natao ny sabotsy roa ambin'ny folo aogositra dia nisy olona maromaro mody nanao karatra teo amin'ny hazo midoroboka tamin'ny roa ora maraina. Ny babo kitapo nampiahiany fihetsika ireto lehilahy ireto ka avy hatrany dia nosavany ary teo no nahitana basy PA zava-maranitra sarotava sy fitaovana maro samihafa teny amin'izy fito lahy ary nosamborina izy ireo nanaovana fanadidiana koa nahalalana fa olona avy ao atsimondrano izy ireo ary misy avany mipetraka eto Moramanga ka io avany io no mampidina azy ireo fa hoe misy fanafiana sy volabe alaina eto Moramanga. Nosamborina avy hatrany ireo lehilahy voalaza fa havana nampidina ireto olon-dratsy ireto. Efa natolotra ny fampanoavana izy valo miralahy ary nampidirina amponja vonjy maika manentana atrandy ny lehiben'ny vondrotoboparitry ny zandarimariam-pirenena eto Moramanga ny kapiteny Razafy Manga Sofiasy amin'ny fanomezana loharanom-baovao eo anivon'ny fiarahamonina ahafana mamongotra ny asa ratsy. Ny ena ho 50 sy 7 ireo mpianatro zandary raisina ho amin'ny taona 2020 ity raha natratratra ny amin'ny 5 izany tamin'ny taona 2020 ny farana ny 7 aogositra 2020 lasa teo. Ny fandraisany antota taratasy ny ropiadina ho an'ny zandary ho an'ny daolobe mbola mitoetra 20 aogositra kosa izany ho an'ny ropianatra vao afaka ny fanadinana bakaloria tamin'ny ity taona ity. Nanamafy ny toenivon'ny zandarimariam-pirenena fa eny anivon'ireo tobopatry ny zandarimariam-pirenena no hanaterana ireo antota taratasy. An'ireo afaka bakaloria tamin'ity taona 2020 ity kosa dia mbola mitohy ny fandraisana ny antota taratasy ka hatramin'ny 2020. Raha toa ka mbola tsy azo ny attestation de réussite ny bakaloria dia azo atao tsara mihitsy manatitra ny antota taratasy izay eo ampelatananjareo fa rehefa azo kosa ny attestation dia aterina eo amin'ny tompoparitry ny gendarmerie. Eto ihany koa dia tsindriko manokana aoka mba tsy verimberen'ny tsoloky mitady vola ianareo
Mpiadina izany na ray aman-dreny fa ny fahaizanao ihany no mahafaka anao. Ary eto koa izahay dia mampitandrina anareo izay mbola alapanay soloky na hitako vola amin'ireo mpiadina ireo fa tsy andefitra aminareo ny zandarinareo. Velon-tarainy ireo fikambanana niteraka i Marilambo izay mipetraka eto Toamasina ankehitriny. Noho ny tsy mbola favitany lalana mampitohy an'i Manory sy Marilambo, tsy azo ampiasaina intsony ilay lalana amin'izao ka lasa mitoka monina tanteraka ireo vahoaka hoy izy ireo. Tsy maintsy mandeha an-tongotra mahitra ny 3 andro raha ho an'i Manory izy ireo, ary mandany vola hatrany amin'ny 2 hetsy ariary farafahakeliny raha tsy maintsy ho an'i Marilambo mandeha amin'ny moto raha ny fanazavana hatrany. Manamafy hatrany ny fangatana izay efa nataon'izy ireo hatramin'izay amin'ny fitoram-panjakana ny amin'ny anambarana ny lalana mampitohy an'i Manory sy Marilambo ny fikambanana fa mijaly ny vahoaka ny Marilambo raha nambaran'izy ireo. Eto zay dia mbola magnamafy makasika an'izay lalana zay satria tsy zao dia efa jila zao vakansy vitamine zao vakansy igny, tsy afaka nagnano vakansy ahy anaka Marilambo na ny akagny tsy afaka ningatatsy na ny tatsya tsy afaka ningatagny zegny matanjatanjaka afaka mandeha ongra no afaka nandeha. Zaho tonga mbola voatonga voatambajiky lomalisy nandeha ongro lakana ny farafarana zegny takisa menagisy voatonga ta Manory, mbola marary a ho an'ny avy Marilambo ny lalana igny fa dia mandeha ongra 3 andro a dia zay voatonga menagisy. Dia zaho tonga ta menagisy moa dia tendrika nitapaka ihany koa moa baka dia lakana avy tary be tamotamo ndraika nidiasana agny vo nandetaka atao Manory zegny agny vo tonga ta Manory. Zay zegny avô tonga tsy Manory vo mahazo tômôbila minga tsy Toamasina. Raha ny vola zegny ny korana makasika an'izegny a dia tena bebe mihitsy zegny azo korana anazy. Raha tsy ilaza hoe agny amina 1 million angamba na tambatambatra daholo ilay izy a ka aketo zegny zay dia mbola magnamafy ny ezaka sy ny fangatahana zay efa nataon'ireo ray aman-dreny jiaby satria ny marary sy mitaregna ao ny veritany kojy ary aretina sembara avana zegny ihany koa zakany tompony. Aketo zegny a dia tena vaholagna any Marilambo a dia igny lalana igny ka dia mbola mangataka zay a ny amitana anazy sy hoe hitomagny godorogna zay fa dia mba farafarasiny a mba azona 4x4 na azona sprintera avy Manory tonga Marilambo efa zava-dehibe eo aminy zay zavatra zegny. Mangataka fiainana mivantana amin'ny filoham-pirenena izy ireo mba hahafahan'izy ireo mitondra fanazavana eo amin'ny olana teraky ny faratsy ny lalana io. Eto ihany koa moa zay maheno fa andalo tsy amin'ny faritra asignany antsinao président dia eto zay dia magnaloatra ihany koa mangataka mba tsy eogna aminao mivantagna se iraha korany amin'izegny sy raha marobe a mbola igny lalana igny ihany koa zegny ka dia zay ihany angamba ny fagnambarana zay ambarany aketo a zay ombany ziabiziaby managna. Tsy mbola miatra eto Madagasikara ny fampiarana ny tandrin-doza sy ny fahasalamana ny anivon'ny orinasa eto Madagasikara raha ny fanazavana. Tsy mbola voatery tsy maintsy anao izany ireo orinasa sy ny mpampiasa eto Madagasikara ka mahatonga ireo loza sy tsy fahasalamana ny ampiasana. Ireo orinasa misehatra amin'ny taozavabavety ihany no mbola mametraka sy manaja ireo fenitry ny tandrin-doza sy ny fahasalamana araka ny fanampanazavana ahafana miantoka ny asa mendrika eto Madagasikara sy taoariny nanasoavany filohan'ny repoblika ireo fifanarahana fototra napetraky ny OIT mikasika ny asa apetraka ny politika pirenena ho an'ny tandrin-doza sy ny fahasalamana izay natomboka tamin'ny fakan-kevitra androandry. Sary sy feo no raisiny Mamitina Andriambilolina sy Fetra Andriamananjara. Eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena miisa 3 tapitrisa isan-taona ireo olona mamony ainy noho ny lozana aretina ny ampiasaniny 5780 isan'andro na olona iray isaky ny 2 sekondra araka izany no mamony ainy raha miainga amin'io antotany isy io. Ho any eto Madagasikara misa 700 sy 700 ireo olona namony ainy noho ny loza na tsy fahasalamana tany ampiasana tamin'ny taona 5720 araka nitatitra avy amin'nytahirim-pirenena ho an'ny fiahiana ara-tsosialy. Mbola nisehatra manara-drafitra ihany anefa no nahazony ireo antotany isy ireo araka ny fanazavanina. Mety mbola mafy kokoa noho izany zava-misy amin'nysehatra tsy manara-drafitra amin'ny lafiny loza sy aretina ny ampiasana ahafahana mametraka lamina sy paika tsy maintsy arandro ireo orinasa eo amin'ny tandrin-doza sy fahasalamana ny ampiasana tsy maintsy apetraka amin'ny politika pirenena mikasika izany.
I Madagasikara raha teo izay efa nanao sinia ny fifanarahana fototra napetraky ny OIT mikasika ny asa mendrika tamin'ny alalan'ny filohan'ny repoblika ny volana jona 2020 teo. Ohatrohatra ny ahoana ny toetra ra satria efa misy atota taratasy momba zany, misy document na politique national ny profil national ny sécurité santé au travail amin'izao fotoana izao amin'ilay ezaka lehibe zany ao anatin'ilay politika oakatoavina sy raisitsika eto ny hoe ahoana ny ananana tarehy marika tena akaiky ny marina momba n'izany loza sy aretina vokatry ny asany dia anatin'ny velavelarina teo moa zany hoe anisan'ny zava-dehibe mametraka lay baipaika azona tarehy marika tena izy. Dingana manaraka ny fametrahana drafitrasa ho fampiarana ny politika pirenena, irosoana kosa ny fankatoavana raha toka vita ny fandrafetan'izany araka ny fanampanazavana. Mpisehatra maro lafy toy ny avy amin'ny syndika ny mpiasa, ny federation dreo syndika, ny vondro ny mpampiasa, ny ministera ry solotena ny mpiasa nandreanjara tamin'ny fakakevitra voalohany ho fandrafetana ny politika pirenena ny tandrindoza sy ny fahasalamana ny ampiasana na ny SST androany 15 Aogositra 2020. Nisika ny fampalalam-baovao dia ny faritry Menabe kosa indray ny 100% arena anaty rano no hita any amin'ny faritry Menabe tsy voatrandraka araka ny tokony izy anefa izany noho ny fisian'ireo endrika sy fanarandrana samihafa afaka mitondra tosika ho an'ny toekarena amin'ny akapobeany fampiroboroboana ny toekarena manga mifanindrin-dalana amin'ireo roa ara-toekarena maro lafy toy ny arena Kibontany, ny fizahantany sy ny fitoterana ary ny Jondro antony anaterahana ny andro iraisam-pirenena. Ho an'ny toekarena manga izay nampiatra nony ny Morondava androany fanazavana hoentiny sitraka Randrianarisoa TV plus Morondava. Anisan'ireo firenena manana harena betsaka sy afaka trandrahana eo amin'ny lafin'ny toekarena manga ny Madagasikara hoy ny ministra Anjoso sy ny toekarena manga androany. Tsy mijanona amin'ireo harenan-dranomasina ireo fotsiny anefa ny toekarena manga fa mifandray amin'ny seha-piariana maro lafy izay afaka mitondra fampandrosoana. Anisan'ireo faritra manana ireo singa rehetra amin'ny toekarena manga ny faritra Menabe ezaka ataon'ny ministera amin'izao ny fijerena ny fahafahana mampisitraka ny faritra ireo tamberimbidy azo amin'ny fivoahan'ny vokatra efa natomboka tany Majanga izany ara-paritaka manerana ny faritra rehetra eto Madagasikara. Tsy hijanona ao boeny fotsiny fa hidina ao a melakitsika dia ankatia Menabe, ny Antsimandrefana, ny any Sofia, ny any Diana, ny any faritra rehetrarehetra izay ahitana vokatra dia ho jerena ny hafahana mamerina amin'ilay tamberiny izany a manao amin'io faritra io mba hahatonga n'io faritra io izany a ahazo sitraka. Tafiditra anatin'izany ohatra ny RSE ilay responsabilité sociétale et environnementale ataon'ireo société miara-miasa amintsika. Feno roa taona izay ny nametrahana andriamatoa filoham-pirenena izay na andro Rajoelina ny ministera Jondro sy ny toekarena manga ary ahafahantsika zany manambara sy manazava vaoka malagasy fa ny toekarena manga dia isan'ny kitro ifaharany fampivoarana ny ara ekonomika eto Madagasikara dia nanaotsika ny fanamariana anty andro androany ity izay anapetraka zany ao fankalazana ny andro pirenena momba an'izay toekarena manga zay a ho antsika eto Madagasikara. Paikady iray ahafahana mampiroborobo ny toekarena manga ny fampafantarana ireo tombontsoa samihafa azo sy afaka trandrahana mba hitondra fampandrosoana isaky ny faritra antony anatanterana ny andro-pirenena ho an'ny toekarena manga izay nomariana voalohany teto Madagasikara tao Morondava androany. Ankoatr'ireo hetsika ara-kolontsaina samihafa sy fifaninanana isy ny fambolena onkra Pitso Sabotsy 15 Aogositra 2020. Manambahiny kosa isika amin'izao alina izao dia andriamatoa lova hamisa manana ampanolotsaina ny minisitry ny tanora sy ny fanatanjahantena izay resaka makasika ny coupe du président androany. Miarabanao. Miarabanao santatra, miarabanao Romy dia miaraba ampitsia rehetrarehetra. Ya, ny makasika ny fiadina ny amboarany filoha no resantsika voaloha amin'ny alady ho avy izao efa nandemo ny fifantsanana manahoana ny fanomanana an'izay ho andreo mpikarakara. Mandroso dia mandrotra izy io. Marana fa somary angaingaingana fanomanana an'izy io folo andro teo aloha zany zay lasa fa mandroso dia mandroso dia le fifaninana moa zany a fantatra fa amin'ny lahady zao ny final ny Toamasina, faritanin'ny Toamasina miatrika ny faritanin'ny Antananarivo atao kianjapareya ny izy io.
fandaminana sy ny afahany olona manatrika nyzany a amin'ny oalady io a na dia efa mandeha ara ny dokam-barotra eto a eto ianao manamafy azy tsara moanao ny fandaminana amin'io alady ya amin'nylady moa zany dia tiana atao hoe tena hoe fety feto amin'ny fianakaviana lay izy eo lay lalao famaranana amin'ny coupe du président fa eo koa zany a anao tsodrano ny pareillage des îles tsika fa anao fanatsazahanteny zareo anao entraînement zany zareo manomboka amiraika amby folo azafady dia ho arinan'io anao tsodrana zareo tsika izay anao lalao amin'ny sechelle amin'ny lakamisy zao dia amin'ny roa kosa ny match lalao a tomasina tananarivo zany hoe firo zany vavady avy misokatra amin'io fotoana io mba hahafahan'ny olona tonga satria maraina dia efa misy an'izay pareazy ya amin'ny folo zany dia afaka tongotsika ny afaka mivodaholo ny vavady afaka hidirantsika malalaka ao anatin'izay baria hiatrika lalaonosy zay ihany raha rotony ianao eto manahoana ny resaka fanomanana sy ny rehetrarehetra n'ireo ekipa pirenena malagasy hiatrika lalaonosy fantatra ihany koa ireny ny ataontsika hoe mpifanandrana amintsika voalohany manahoana sy manahoana ny herintsikatsika fahana mety andrombaka ny medaly volamena eto antoerana izay marina ny tanjona tanjona moa avy any coach roro dia hoe io medaly volamena io efa telopolo ny taotsika tsy nahazoan'izy io dia tamin'ity zany nataody aloha zay fanomanana tany amazanga mandritra ny dimy amby folo andro nanao regroupement voalohany dia mitoy izy zao a ao eto Antananarivo lanao ara-piaraliana enina natao sy matcha miko zany nataotsika dia nahazo vokatra tsara daholo tsika tamin'ireo victoire sy victoire sur ce match moa tsy hoe midika zavatra zany fa fantatra fa efa vonina dia vonina ny mpilalao antsika ao anatin'izay tontolo mbola kitra izay raha rotinainy aloha no fahatongavanao eto anatiny fampalambavao vity ny fifidianana filohan'ny sectionna tamin'ny sabotsy sy teo ny ligue hiatrika filohan'ny fédérationna indray sika manahoana inona mety azonao ambara mahakasika an'izay a tontolo mbola kitra nyresaina marina fa efa elaela ihany zany efa tao anatin'io tontolo mbola kitra io dia voalohany ngamba dia arabatsika arabatsika ny filohan'ny sectionna lany arabatsika daholo koa ny filohan'ny ligue rehetrarehetra zany zava-dehibe za mitondra baolina kitra zany eto amintsika izy io hoe mafiloa section anao mafiloa any ligue anao dia ti baolina ianao zany tsara fantatra angamba fa rehefa ao anatin'ny baolina dia petraka ny sacrifice atao a ny lahady ianao any ambony terrain sabotsy any ambony terrain manotraka plosiny sisa dia matoa zany ireo olo ireo a salatsaka sady lany dia tena hoe ti baolina tena ko moa efa nlatraka tao amin'ny fifidianana filohan'ny fédération tamin'ny taona lasa teo dia efa tena mieritreritra ela mihainao n'la mpanolontsaina mihainao ny petit baolina kitra dia tapa-kevitra hoe ilatsaka indray amin'ity taony ity a ho filohan'ny fédération na baolina kitra malagasy ia dia nlasantsika ny toy an'izay mbola isy moa zany ny ao anatin'ny fandarana manokana resaka fanatanjahantena mbola ho velabelarintsika mahakasika an'izay fa ny fotoana eto somary teritery ihany a andao hoeto ara ny mety hoe fanentanana foy mahakasika ny coupe du président zay atao amin'ny alady ho avy izy ao ary dia izay manasantsika rehetrarehetra fianakaviana rehetrarehetra ao Antananarivo na avy any amin'ny faritra fa tena izy io zany dia tena fety be ho amin'ny baolina kitra efa roa taona ny filoham-pirenena ny kasanao an'izy io dia tena vita tanteraka izy ity dia efa hitantsika tamin'ny lalao manasadalana tamin'ny demi finale samy tamin'ny rehetrarehetra hoe tena ti baolina kitra tsika malagasy dia izy io tena mampiray dia tena mampiray dia mino afa amin'nylady io a fety be ho antsika rehetrarehetra piti baolina kitra dia manasanareo daholo tompoko mankasitraka anao nanaiky ny vahiny teto amin'ny tv plus madagasikara sotra tompoko hotoizantsika ny fampalalam-baovao amin'ny lafiny fanatanjahantena trany taranja volleyball ny fanamafisana ny fiarahan'ny mpilalao sisa no tena ifantohan'ny fanomanana amin'izao hoy ny mpanazatra ny ekipa pirenena malagasy amin'izao dimy andro atongavany telo amin'nyroapolo aogostra fiatombony lalao ny nosy izao raha hoany sokajy lehilahy dia misy ireo mpilalao iray mila ravinahitra avy atsy amin'ny anosy la réunion no anatevin-daharana ny ekipa malagasy ary efa manao fanazaratena miaraka amin'ireo mpilalao voafantina avy eto antoerana fanadiadiana efa heritaona sy tapany izao no nanomanana ity lalao ny nosy ity raha ho an'ny ekipa pirenena malagasy eo amin'ny taranja volleyball ary efa ho iray volana mahery kosa no niditra tamin'ny fampivondronana mikatotrano amin'izao andro vitsy mialohan'ny lalao nosy izao dia efa mipetrapetraka ny paikady ary ny fanamafisana ny fiara ny mpilalao sisa no ifatohana izy ireo efa erotaona mahery zany nanomana ny ara teknika individuel zany ny fondamento rehetrarehetra zany fa zaho zany zay a tena mamarana manao finition angambany a
amin'ny préparation amin'ny namitina zany ny zavatra ho ataonay amin'ny lalao nosy zay zao a dia ny ferahana amin'ny fanafiana ny ferahana amin'ny fiarovatena dia ny kareta ty amin'ny oseana indianina ireo foana ny modina amin'ny médaille ao ao anatin'izany tsika malagasy a ny équipe réunionnaise a ny mauricienne ny seseloise dia tsika malagasy ireo foana no kare dia miodina amin'ireo zany a zay manao atandrevaka na raha tsy fanomanina no tsy mahazo médaille amin'ireo telo ireo tsika mampetrano mety ho ananana herintsaina herim-batana ny fampetranona raha ho an'ny sokajy vehivavy dia miisa 60 ireo mpilalao voafantina ary ny 400 amin'ireo no tena hiatrika ny lalao nosy anisan'ny zandriny indrindra amin'ireo mpilalao voafantina ao anatin'izao fampivondronana izao i miay izay vao 50 taona monja no hamafisiny fa tombony ho azy ny voahantso miaraka amin'ny ekipa pirenena tahaka izao dia ny mbola kely satria afaka makatraika efa sahady ary ezaka ny aro ny voninay pirenena ny tenany zavatra vaovao taminahy ilay izy satria izay vao mba nanao an'izany a dia izay manao biko tsidia foana isan-kerinandro dia mikotrana 6 fois par semaine dia tsara ilay satria mahita zavatra vaovao a miaina zavatra vaovao ny aro ny voninay pirenena malagasy a dia misy pression ny firenena eo aminay fa efa niomana izay eo amin'izany efa vonona izay any hiatrika an'izay azonay io médaille d'or io a mazay a matoky an'ny équipe zay matoky an'ny équipe za a dia matoky an'ny staff dirigent dia matoky anareo malagasy a anoana anay raha ho an'ny sokajy lehilahy dia hifantoka amin'ny fampiasana ireo mpilalao lava ny mpanazatra ary anisan'ny mahafeny ny fepetra ilay mpilalao mila ravinahitra avy atsy la réunion izay anatevin-daharana ny ekipa pirenena malagasy amin'nyity lalao ny nosy ity na dia efa somary nahazo taona aza mipisiny aloha ateto tena ilaina ekena fa efa lehibe izy fa le traika efa hoetiny zany a no tsika anadevenana ny ekipa pirenena raha tsika mahita zao zany a fa miezaka tsika mampilalao joeur lava dia ao anatin'ilay ka critère misy an'izay izy zany ateto a ary mbola hita zany fa mbola eo ny tanjana mifaninana moa tsika zany mifaninana tsika mitompontrano a zavatretretina zany zao no larana voalohany samy nilaza fa anomeny tsara indrindra avy any amin'n'ireo mpilalao malagasy hiatrika ity lalaon'ny nosy ity satria tombony ho an'ny madagasikara ny fampiratranona ny lalao ka ny andrombaka ny medaly volamena no tanjona lanonana telo sosina no nytontosaina atao mahasovon'ny banky fobe madagasikara ho manakara ny 60 aogostra lasa teo famiatrana antaleparitry ny mahasovoan'ny banky fobe ao manakara ny fanolorana medaly nasa volafotsy alimo andreo mpiasa miisa 8 ary fanamarina ny fahadimy 50 taona ny banky foiben'ny madagasikara tonga nanatrika izany tao manakara ny governora ny banky foiben'ny madagasikara mitaritra ny vaovao paulin rakotoarasoa de plus manajara telo amin'ny 77 taona 30 mankalaza ny 50 taona ny banky fohibe eto Madagasikara izay nankalazainy teto tampitanàna ny Manakara raha tsy ivina dia ny voalohany volana jolay 57 no nisy ny fampiasam-bola voalohany teto Madagasikara ary ny 20 jona 77 no nanomezana ny anarana hoe banky fohibe ankoatry ny fitahirizana sy fikojakojana ny fitantanana ny vola izay fampiasan-davanandro betsaka ihany koa no andraikitra sahan'izy ireo raha ny nambaran'ny governoran'ny banky foiben'ny madagasikara ao anatin'ny andraikitry ny banky foibe koa zany a ny tay a ny fiarikarena kapobeany a ny madagasikara mba hiadina amin'ny fitotongana ny arena na izy no azo sikira zany azy a na ny taux d'inflation banky foibe madagasikara nefa dia tsy miady a amin'ny fampitombona ny arena fobe zany hoe ny taux de croissance fa iny a any fanjakana iny ny banky fobe zany a dia ny fialana amin'ny fitotongana ny arena no iadivany sy ny fahefamividin'ny mponina eto Madagasikara anisany a andraikitry ny banky fobe koa ny fampitombona sy ny fikojakojana ny vola malagasy a amin'ny any velany zany hoe a
ni reserve de change amoko teny azy amin'ny teny frantsay. Nandritry ny lanonana dia nisy ihany koa ny fanolorana medaly asa volafotsy selim ho an'ireo mpiasany masivon'ny Banky Fohibeny Madagasikara eto Manakara. Misy olotena na andriamatoa ministry ny asa, ny fampananana asa, ny asa fanjakana ary ny lalana sosialy dia manolotra anareo ny medalinasa alimo, ny medalinasa volafotsy ho mariky ny asa soa hitanareo ampamendrehana teto anivo ny Banky Fohibeny Madagasikara. Tamin'io ihany koa no nametrana ny taleparitry ny masoivon'ny Banky Fohibeny Madagasikara eto Manakara. Ny tenako sy ny mpiara-miasa amiko a vonona hatrany a ary ezaka hanatsara ny fomba fiasa mba ho fampantsoana ny Banky Fohibeny Madagasikara. Nisy moa ny varavarana misokatra nitsidina ny tao anatin'ny Banky Fohibeny Madagasikara teto Manakara ary nofarahana tamin'ny fiarahamifaly ny lanonana fanamarina ny 50 taona ny Banky Fohibeny Madagasikara natao teto Manakara ity. Tuizatsika ny fampalalam-baovao manana farefony amin'ny lafiny fotodrafitrasan'ny hôpitaly ho an'ny renitsinjaza ao Ambohimiandry amin'ny bobrotany faharoa n'Antananarivo renivohitra tsy misy sampana fitarafana na radiôlôjia. Ny ao amin'ity hôpitaly ity ka voatery entina eny amin'ny HRA anosy avokoa ireo zaza marary mila tarafina. Nisy ny fiaramiasan'ny hôpitaly ho an'ny renitsinjaza ao Ambohimiandry sy ny orinasa Somadis mpaninjara ny fromage la vache qui rit ho fanampiana ity hôpitaly ity fanazavana no totosainy Eliza Herman sy Eric Ranefson. Zaza eo amin'ny 3 hatramin'ny 4 isan'andro eo no mila fitarafana fitaovam-pisefona ao amin'ny hôpitaly ho an'ny renitsin'ny zaza Ambohimiandry. Manana ny fitaovana entina anaovana fitarafana ny hôpitaly saingy tsy misy ny trano natokana ho amin'izany eo anivon'ny hôpitaly raha ny fanazavan'ny dokotera. Voatery ho entina eny amin'ny HGRA no izany ireo zaza izay mila izany amin'ny fahasalamany. Isany ataonay laharam-pamehana zany le izy satria atreto zany ny hôpitaly dia tsy mbola manana unité de radiologie. Zany hoe ny zazakely a raha mila tarafina na ny tratra na amin'nyzay vatana rehetra hoe mila fitarafana dia voatery tsy maintsy alefana any amin'ny toeram-pitsaboana hafa foana. Dia miteraka fivezivezena sy fandaniana be izay fotoan'izay a, eo ny fandaniana ara-bola fa eo koa ilay fandaniana ara-potoana izay mety hisy fiatraikany mivatana any amin'ny eo amin'ny fahasalaman'ny zaza. Dia nakamaroany alefa any amin'izay toerana misy radiografia na radiologia matetika any amin'ny HRA na ohatrany. Araka ny teny filamatrany dia efa nampitsiky ny rehetra hatramin'izay ny fromage la vache qui rit ary manakaiky indrindra ireo ankizy noho ny fisian'ny otrikaina aminy. Ankehitriny misy ny fiaraha-miasa eo amin'ny vokatra la vache qui rit sy ny hôpitaly Ambohimiandry ho entina hanampiana ny hôpitaly anesorana 50 ariary isaky ny vokatra la vache qui rit singany na ambongadin'izay lafy rehetra mandritry ny fihepotoana voafetra eo anelanelany 20 aogositra hatramin'ny 15 oktobra 2023 entina hanamboarana ilay fitoerana ho an'ny sampana fitarafana na ny radiôlôjia eo anivon'ny hôpitaly ho an'ny renitsinjaza raha ny fanazavana. Anatin'ilay fepotoana zany a dia isaky ny boatina la vache qui rit iray lafo a dia miala analanay 50 ariary ho arotsaka ao amin'io tetikasa io fifa programa io. Dia na boatina misy karazany moa ny boatina la vache qui rit, misy 8 portions, misy 16 portions, misy 24 portions fa mety foana fa iza raha 50 ariary isaky ny boaty ray ninninona formana. Raha ny vinavina dia ampy tsara ho anatanterahana ny tetikasa satria ireo mpanjifa ny la vache qui rit koa moa raha mijery ny historika ny fontinay a sy ny fanentanana izay eritreretinay atao mandritra n'io fotoana io dia tena eritreretinay hoe ampy tsara mihitsy anatanterahana n'ilay tetikasa ilay izy. Nytanterahana androany ny fanaovatsy ny fifanaraham-piara-miasa eo amin'ny orinasa Somadis sy ny hôpitaly ho an'ny renitsinjaza Ambohimiandry. Horaintsika koa izao ny voambolana. Androany dia ny fitambarateny hoe manao fiveri ny aina indray ny zarantsika fantarina mba hahafana mampiasa azy araka ny tokony ho izy. Ny hevitry ny hoe manao fiveri ny aina dia hoe mahasamaty na koa hoe tsy matahotry ny ofaty noho ny tombontsoa ho an'ny tenany na ho an'ny hafa. Amin'ny fiteny frantsay ny azo antika anazy dia hoe kamikaze na koa hoe très téméraire. Voambolana izay azo ampiasaina amin'ny andavanandro ohatra
ao anatiny ity fizateny manaraka ity rehefa amin'ny teny malagasy. Isaorana hatrany ireo andeha tafika manao fiveriny ainy amin'ny fiarovana vahoaka sy ny fananana, indrindra rehefa mifanehatra amin'ndalo na koa hoe rehefa nangana orinasa dia mila miomana anao fiveriny aina satria tsy vitamora manabe vo ilay orinasa. Hitantsika ihany koa voambolany ohatra ao anatin'ity fizateny manaraka ity rehefa amin'ny teny malagasy. Mendrim-piderana ilay sefo fokontany fahofany hompitiavana ampiarabelona aminy dia manao fiveriny mihitsy izy mikatsaka izay asomponina eo amin'ny fokontanina. Rehefa izay ary nyfantatsika dia azontsika malagasy ampiasainy amin'ny andavanandro amin'ny tokony hitenenana azy ity fitambaranteny hoe manao fiveriny aina ity rehefa amin'ny teny malagasy. Sarobidy ny teny malagasy ary fahaizana mahafehy azy. TV Plus Madagascar. Dora tsy kosa izao ny ora hoe. Dora misy sambatra ampifaliana miaraka amin'ny vokatra be otrika amin'ny tovonatso. Tratry ny saramanitra iaby ry lahy e. Mitry zaza, miasa ho an'ny zaza sy ny vahoaka malagasy. Sy ny rehefa tsara ny fitaovam-pianarana dia mety avokoa izay atao. Premier Plus, miatsara hatrany ho an'ny fahombiazanao. Premier Plus, dans la vie, il y a les premiers et il y a les autres. Sy ny ijotry ravaka amin'ny vidy volamena, manao ny asa rehetra momba ny volamena sy volafotsy. Magasin Nouveau TB Orichque Box 3, Antananarivo mba ny pharmacie Pergola. Sy ny vaovao be, vaolinina poudre lavande, sady manitra no mandroatra tsara nefa tsy manimba tanana. Mbola eo foana ilay vaolinina mahazatra antsika, vokatra vita malagasy. Manolotra ho anao. Moteur, santo, action. Maty, maty. Ochi. Fanatetra ny gamba mbosa moramora pa io. Taina vody na tompetra ke mo menna zara mba amboarina le ampoly ty efa netiko ty apetao amin'izay. Aiza ve no ngaha efa tapatona hoe brûlé le ampoly dia hatramin'izao mbola tsisy loana ihany. Ty izao le tatsy nampiasa findreto fa maizina be to le amin'ny rivo. Ty apetao. Mampidi toza raha zava mena raha ndrasana andro parapasy ty tonga ty izy amin'ny lady sy napetany. Ametaka ampoly ve raha ndaha dia ndrasanao amin'ny parapasy fa tsy anao ny finao le lahy. Apetao io na zara betsa vita mametaka an'io. Apetao ty. Tsy mahay courant ange dia tsy hahitana io intsony. Tsy mahay courant fa fa mpiako le jiro. Tsy ona izany ianao. Repitara e. Alora anga miandra amin'ny parapasy dia tsy napetany. Le tsy kapoka koa ty. Apetao anga io amin'ny parapasy any mbola amin'ny lahady vao tonga. Dia maizina foana izany mandrapa tonga any amin'ny lahady. Ametaka an'io avy rangako. Dia hoana raha maninina eto. Tsy maninina izany fa apetao. Dia hoana raha maty eto dia hoana izany. Apetao. Tsy ahoana ke anao moramora aminao ange any olo anao fa raha maty atao dia ho aiza. Ametaka an'io koa ve dia afaty zeralah apetao io zavatra. Koranga mahafaty. Efa hoe azatao afaly. Ho dia misy courant. Avy a dala e. Fa sura ve anao fa mety. Tsy dia mba mampidy tosy ty olo posily. Ah apetao. Efa pia interrupteur azy. Ho dia mampoka ho a. Akandre vaky le izy apetao. Boa. Ara tanisa tao an'izany a. Ny tetra ohatra an'izany. Fa va no. Nareo dia mangovitra be mametaka an'ilay izy. Courant io dia zao vainga mo dia ho anatin'io e. Eo ohatra ny manao azy izany. Kay. Sako ve dia. Manana fa nahita ohatra izany. Inona ny avatao ohatra amin'io e. Misy courant io courant mipoaka io dia ahoana. Akatra izy dia nareo dia atsofoka reo fotsiny io dia izay tsy. Fotsiny izany aminareo. Efa maty ny interrupteur tary. Fandray mbola misy courant tavela anaty fil any. Courant zany io. Anatinaty fil any mety misy miafikafina dia main courant dia ahoana. Zao ary efa metaka zavatra ohatra tony a. Vonona tsara aloha ny compteur. Raha ohatra hoe tena matahotra dia ohatra anareo zao fa tsisy tokony atahotra. Vonona compteur. Ah io any nge mampatahotra anao fa tsika raha hoena tsaka hoe bibibiby vokavokalina tsy matahotra. Ny akora ihany tena tsy tantoko. Manao kavila. Vonona compteur dia miakatra dia atsofoka io a. Dia veloma ny interrupteur dia mandeha tsy hitako zay problème. Raha mbataondra angary fa io any dia atoko sagory angary io any. Ao a vonoko le compteur dia andramo aloha ihany. Ah aka. Alors aka tao dia raha matahotra ny courant io a. Dio zany vaingy io. Ve tsy manin zany efa anareo ve lalala be ohatra zao dia atahotra ny zavatra tsisy dikany io. Anare le. Io avy vonoko le compteur dia ampy atao tsara io. Io aloha le jipo. Aza mbola tsofoka any. Aza mbola veloma any. Ny fiaina dia fianarana. Mila fasahina ny zava-drehetra. Aza dia kanosy. Coupé. Dans la boîte. Mety le.
izay ny koa nametrahako ny mandrapiresaka mandrapitafa tompoko lasy tompoko vavy santatra lantony ireneny tondrantsika ny songadina ho amin'nytian'io ity. Ny songadina risika izao very maina fotsiny ny ankamaroany ireo tetika asa fampandrosoana sy fanampiana ny tantsa rehefa tapitra ny fandarana asa sy ny famatsiana arabola izany nambara ny mpandrindra pirenena ny fandarana asa defi tsitoezany ankamaroany tantsa ireo fanatsarana ny tetika asa mpambolena mahomby nampianarina azy ireo rehefa tapitra ny fanampiana manoloana izany tsy vaholana mihitsy ny famoronana tetika asa efa vonona sy fanomezana izany ho tateri ny tantsa arana fanomezana fanampiana ihany tsaralasoa sy fetra andriamananjara no mitatitra ny antsipiriana izay. Maharitra efa taona ny tetika asa anovana ny toetsainy tantsa ho tia ampivoatra ny fidiram-bolany sy ampitombony vokatra azony. Lasa zatra mionina amin'izay vokatra azony isan-taona fotsiny ankamaroan'ny mponina eny amin'ny tontolo ambanivohitra fa tsy manana toetsaina hikaroka teknika mpambolena hafa na fomba hafa hanatsarana ny fidiram-bolany hoy ny mpandrindra pirenena ny fandaharana asa defi. Anisan'ny sakana tsy mampivoatra azy ireo ihany koa ny fiandrasana fanampiana trandy vao ampiatra fomba famokarana vaovao. Tsy tohizin'izy ireo nefa ireo fanovana natoro azy ireo rehefa tapitra ny tetikasa azon'izy ireo famatsiam-bola. Manoloana izany, ovaina ho miainga any amin'ny tantsa mihitsy indray ny fahavononana anatsara ny fomba famokarany. Efa mandroso ny viana no volavolain'izy ireo vao mitondra fanohanana ny mpamatsy vola. Taloha ny tantsa dia zatra amin'ny hoe ity misy tetikasa dia inona ny ataon'ilay tetikasa dia satria misy fanampiana io dia ataonay. Dia rehefa lasa ny tetikasa dia mijanona indray izay satria efa lasa ny tetikasa. Ity izany tsy izay intsony fa izy mihitsy aloha ny taritina hoe eto nareo izao a inona ny eritreritrareo a afaka telo taona afaka dimy taona dia inona ny heverinareo fa azo ampiasaina amin'izany a inona ny fiovana heverinareo fa tokony apetraka amin'izany dia izy mihitsy izany mandray tanana no aviny dia manampy fotsiny a ny tetikasa rehefa avy eo dia hita amin'ilay vokatra azy hatramin'izao fa dia tena miroso ny tantsa. Hatrany amin'ny 80 isan-jato no tahan'ny fanampiana entin'ny fandaharana asa ho an'ireo tantsa ireo. Any amin'ny tapany atsimo nosy no ampiarana ny tetika asa ary faritra sivy no misitraka izany. Dia izay indray ary no mamarana ny fampalalam-baovao amin'izao alina izao isaorana sy ankasitrahana fenotrahany ny fanarana izany hatramin'ny farany velomatompoko.